Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, box 15, si box 37. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, Green and Healthy Home. Maman Lisa, c'est l'heure. Paty Presto manolotra anao ny le JT. Presto, maman kokoa. 20 taona ny ara-dalana sy ny kojakojana moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Kobae, be otrikay, mety ho andrety. Kobae, 10 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo ny hafa. Kobaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankafaliana trano hitondrana ny araba ho anao mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny le JT amin'ity alakamisy fahaenina ny volana May 2024 ity. Saiko hatramin'ny farany koa ianao hanaraka ny fampahalalam-baovao. Misalasala ny hanao vaksiny fanefitry ny Covid-19 ny ankabeazan'ny olona izay nanontaniana androany raha toa isy ny fanaovam-baksiny faobe. Tsy ampy raha araka ny fanazavan'izy ireo ny fanomezam-baovao maro-potitra mahakasika ny vaksiny Covishield izay nafarana ny fitondrana manay amin'ny mety sy ny tranga tsy irina oriny ny fanaovana vaksiny Covishield ny ankabeazan'ny olona raha mpitsono tonga eto Madagasikara ny vaksiny andiany voalohany amin'ny Covishield. Mampametry am-panontaniana ny ankamaroan'ny olona ny vaksiny Covishield fanefitry ny Covid-19 izay ho ampiasaina eto Madagasikara. Na tsy mbola nilaza ny anao vaksiny faobeaza ny fitondram-panjakana dia nanamafy ireo olona fa tsy ampy ny fanazavana mahakasika ny vaksiny Covishield AstraZeneca. Maro tamin'ireo firenena tany ivelany mantsy ny nananjanona ny fampiasana io vaksiny io noho ny fisehoan'ny tranga tsy irina. Ny tale jeneraly ny sampandraramsana ny fisorohana ara-pahasalamana kosa etsy andaniny rehefa nampiomana sahady fa mety isy izay tranga tsy irina amin'ny vaksiny Covishield io. Raha za manokana mihitsy aloha mbola misalasala momba le vaksiny satria ohatrany betsabetsaka ny effet négatif hita azo avy amin'le izy dia raha za aloha sy ny akonako ohatrany tsy roso amin'le vaksiny mihitsy. Mampatam-pantatra ihany. Zany hoe voalohany indrindra aloha zany dia ny fisoratana anarany sy ny zava-dehibe mba hisiana amin'ny fandaminana. Tsy fantatro tsara le hoe mety misy vokadratsy fe mangataka mba hisy fanazavana bebe kokoa momba le izy aloha. Misy amin'ireo olona sasany kosa no resy lahatra ny hanao vaksiny na tsy mahalala tsara izay vaksiny Covishield izay aza. Laha ara-pahamehana ho azy ireo ny anaparitahana aingana ny vaksiny sy ampitomboana isa ireo fatram-baksiny ary ny anafarana karazam-baksiny hafa ankoatra ny Covishield. Raha za aloha dia mazota manao vaksiny satria so an'aly so dia mba zay ana salamana olona dia fantatro loatra le vaksiny. Mazota. Le Covishield moa. Satria tsy misy ary ny aretina mila manao vaksiny vao mainka efa misy aretina. Ka moa ty aretina ty averinareo fa vetivety dia ho tapitra. Mety mbola maharitra ela be. Mino fa tsy adala amin'ny vazaha e. Hoe nanao an'ilay vaksiny. Ny zavatra fotsiny hoe itsika ary mbola zaza dia efa natao vaksiny. Na misy aretina tsy misy aretina. Sao efa zavatra efa aretina efa miparitaka be eo. Ireo antoko sy olom-boafidy samihafa ihany koa
izay nilaza fa tsy ampy ny fatram-baksinina farana na dia andiany voalohany aza. Raha araka ny faneho-kevitra izy ireo tao amin'ny tambazotra Facebook izay milaza fa raha tsy ny 10 isanjato ny malagasy no vita vaksiny dia tsy mbola afabela amin'ny Covid-19 i Madagasikara. Izany hoe any amin'ny 7.10 tapitrisa fatra any. Ho an'ny solombam-bahoaka Roland Rajiraka, ireo zokiolona no tokony hisitraka voalohany ny vaksiny mialohan'ny ireo mpitandro ny filaminana. Hita tao anatin'ny volana vitsy mantsy izay fa maro ireo zokiolona laviny tsy mikaretina ka tokony ho atao lahara-pahamehana izy ireo. Tamin'ny 7.10 ny volana Martsa lasa teo ihany koa ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka. Fony fahavelony no naneho hevitra farany mahakasika ny vaksiny. Tsy mamporisika ao ny safidianina ny BioNTech Pfizer na ny AstraZeneca satria be loatra ny fanontaniana sy misalasalana momba azy. Maro karazana ny vaksiny azo safidianana toy ny Moderna, ny Johnson Johnson sy ny maro hafa. Hatreto aloha dia ny vaksiny Covishield no nafarany fitondram-panjakana. Tonga eto Madagasikara raha ampitso ny andiany voalohany 5.4 vaksiny nankatoavin'ny komity siantifika malagasy araka ny fanazavana. Fa 7 taona ny zandriny indrindra tamin'ireo mpisoratra anarana anao vaksiny teny amin'ny toeram-pitsaboana Amadia Faravohitra. Na tratra 700 ireo mpisoratra anarana mpikambana sy tsy mpikambana nanomboka ny alatsinainy hatramin'ny alarobia teo. Ny vaksiny sisa no andrasana araka ny tompon'andraikitra fa efa eny an-toerana avokoa ny fitaovana fitahirizana ny vaksiny. Ny taotry ny aretina kosa no tsy maintsy anaovana ny vaksina dia tsy marisika anao izany aza hoy ny mpisoratra anarana farisaka tamin'ny feno aza Ariana sy Rivinirina Tekaleo Androany. Nanomboka ny 3 Mey teo no nandray ny anaran'ireo olona anao vaksiny andian'ny voalohany ny teto amin'ny toeram-pitsaboana Amadia Faravohitra. Isan'ireo tompom-pitsaboana no tendren'ny fanjakana andray an-tanana ny fanaovam-vaksiny ho an'ireo olona diabetika. 700 hatramin'ny alatsinainy nanomboan'ny fisoratana anarana ireo voarakitra anaty lisitra. Ireo raisiny eto zany tsy hoe ny diabetika izay manara-maso eto amin'ny Amadia ihany fa ireo izay mahatsapa-tena na hoe fa mitsabo ny diabeta eto amin'ny tanàna zany afaka misoratra aty daholo izy na avaiza izy na avaiza mitsabo-tena na aiza. Misy taratasy moa zany misy mantsy ho an'izay ato aminay dia efa manana carnet sy ny karazany izy manana numéro fa ho an'ny olona any akavany keo dia manana carnet izy moa afaka miresaka ankeo hoe zao sy zao ny fanafody sy ny ampiasaina sy ny ana dia mba fantatra zany hoe mitsabo diabeta marina izy ary tsisy andainga amin'izany akory satria resaka fanafody. Ho an'ity raim-pianakaviana tafaresaka taminay teto am-pilaharana isoratra anarana ity izao tsy mpikambana ety amin'ny Amadia ny tenany fa mitsabo ny diabeta any amin'ny toerana hafa. Mitondra ny taratasy fanamarinana fa manana toe-batana diabetika ny olona iray rehefa isoratra anarana ity. Nasafidy aza ny fanaovana vaksiny hoy izy tsy maintsy miroso amin'ny fanaovana izany noho ny fatahorana ny aretina. Hoe tsy maintsy atao efa nilazain'ny filoha-pirenena hoe tsy obligatoire zay moa ny teny nampiasainy zareo tsy voatery manao kanefa ny manery anay manao zany dia matahotra zahay le coronavirus iny misy an'le CVO plus sy ny sisa misy tambavy fa matahotra ihany tena hoe ny vaksiny ndray ono hiaro fiarovana moa ny vaksiny dia voatery manao zahay zany satria matahotra ny ovoan'ny corona karaha izay moa nolazaina hoe miaro amin'ny corona dia manao ihany zahay nefa hoe raha misy conséquence néfaste zany amin'ny zavatra io dia defankininay amin'ny zanahary zany ny ainay. Nekena ary voasoratra anarana eto amin'ny Amadia ihany koa ireo zokiolona nanao fangatahana manokana mipetraka ety Faravohitra. Amin'ny alatsinainy 10 Mey no anomboan'ny fanaovam-vaksiny ary araka ny fandaminana avy amin'ny ministera no anomboan'ny fanaovam-vaksiny eny amin'ireo ivon-toerana tsirairay. Efa tonga ety amin'ny Amadia avokoa ny fitaovana fitahirizana ny vaksiny miaraka amin'ny fitaovana mamokatra herinaratra amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro.
fa olona mihoatry ny 20 taona ihany no azo atao vaksiny ary olona salama tsy mitondra ny tsimok'aretina covid-19 raha ny fanazavana ny entiny tale jeneraly misana ny fandaharana asa maharitra momba ny vaksiny na ny DPV tsy afaka hisitraka vaksiny araka izany ireo voatily fa ka tsy maintsy mandalo fihiboana 410 andro torak' izany ihany koa ireo voamarina fa mitondra ny tsimok'aretina tao anatin'ny 3 volana fa mitinana ny fanazavana nataony tompona andraikitra voalohany DPV no entiny Rindra Tahiry sy Dolphe Rakotoniaina amintsika. Na dia efa voafaritra mialoha azy ireo lara-pahamehana hisitraka ny vaksiny ho tonga rahampitso eto Madagasikara dia nitondra fanamariana mikasika ireo fepetra ahafahana miroso amin'ny fanaovam-vaksiny olona iray ny avy eo anivon'ny DPV fandaharana asa maharitra momba ny fanaovam-vaksiny ao ministeran'ny fahasalamana. Voalohany amin'ireo dia tsy maintsy 20 taona no mihoatra ny olona iray vao azo atao vaksiny. Ireo tsy afaka omena ny vaksiny kosa dia ny vehivavy bevoka no ny tsy mbola fisiany andrana maromaro natao tamin'ity sokajin'olona mitoejaza ity. Tsy azo atao vaksiny ihany koa ireo olona manana soritra-retina mifandray amin'ny COVID-19 na ireo voamarina fa mitondra ny tsimok'aretina tamin'ny alalan'ny fitiliana. Ireo mbola vao faritra ao anatin'ilay 410 andro fiboana raha voamarina fa mitondra ilay tsimok'aretina ilay tena mitondra na ireo ihany koa izay voa nahazo na mitondra izany tsimok'aretina izany tao anatin'ny 3 volana dia mbola tsy tokony manao ilay vaksiny. Izay zany ilay tranga tsy tokony hanaovana ny vaksiny. Ny vehivavy bevoka ihany koa dia faritana eto fa tsy tokony manao vaksiny zany. Izay moa no ao anatin'ilay tenentsika tao hoe fiche technique an'ilay vaksiny avy any mpamorona ary voamarin'ny fikambanam-be iraisam-pirenena na ny OMS zany ny vehivavy miampinono kosa dia afaka manao ilay vaksiny. Izara maromaro ny teti-andro anatanterahana ny fanaovam-vaksiny satria andiany voalohany no andrasana rahampitso. Efa misy ny lama manokana napetraka ho andreo atao lara-pahamehana tahaka ny fisoratana anarana eny amin'ireo hôpitaly sy fitaleava-paritry ny ministera ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana voasoratra ao anatin'ny olafitra misy azy avy. Torak'izany ihany koa ireo mpitandro ny filaminana izay efa nasaina nanantona ny sampandraro amin'sana ny mpiasa ao aminy isaky ny ministera ary ireo olona marefo voarakitra eny amin'ny Amadia. Anananjara ihany koa anefa ireo zokiolona marefo mihoatra ny 70 taona te atao vaksiny na dia tsy misoratra eny amin'ny Amadia aza. Zany hoe voaray zany ny 70 taona amin'ity andiany voalohany ity dia manaraka azy eo ny ireo ilay manana ataontsika hoe aretina mitaiza ka marefo koa na tsy misoratra eny zareo fa fantatra hoe marefo satria mitondra zany aretina mitaiza izany dia manana ilay carnet de santé na manana dossier médical manamarina izany zany hoe manaraka ilay famatsiana fanafody isam-bolana eny anivon'ny tombom-pahasalamana na isan'ny 3 volana arak'izay dia mampiseho reny ireo sokajin'olona marefo ireo dia ireo zany ilay lara-pahamehana amin'ity andiany voalohany ity. No mariny avy eo anivon'ny ministera ny fahasalamana hatrany fa olona mandeha an-tsitrapo tsy nisy fiantsonana fanerena no hiatrika ny fanaovam-vaksiny manomboka amin'ny alatsinainy izao sy amin'ny 7 ny volana May 2020. Ho an'ny vaovao mahakasika ny antotanisany vanaretina COVID-19 eto Madagasikara kosa indray no entina amintsika amin'ity vaovao manaraka ity. 220 tamin'ny fitiliana miisa 227 indray no antotanisa vaovao voaraiky mirakitra ireo olona voamarina fa mitondra ny vanaretina COVID-19 teto Madagasikara ny alarobia 10 May 2020. Avy eto Analamanga-Trano no ahitana ny tarehimarika abetsaka indrindra izay miisa 720 ary 20 ny tany amin'ny faritra Atsimo andrefana. Mbola misy olona 5 sy 720 manaraka fitsaboana izany amin'izao fotoana izao manerana ny Madagasikara na dia hita ho ny ena zany tranga vaovao. Ny 773 amin'izy ireo kosa dia marary mampiseho fahasarotana avokoa ny sotraretina na forme grave. Misy 5 ireo olona nodimandry omaly alarobia izay nampiakatra ny tarehimarika ireo efa lavo ny COVID-19 ho 5 sy 900 hatramin'ny 13 Martsa 2020 ka hatramin'ny 10 May 2020.
teto Analamanga ny roa tamin'ireo namoniny ny omaly tany Menabe ny roa hafa ary tany amin'ny faritra Atsimo andrefana ny iray. Araka ny angom-baovao nodimandry omaly ihany koa ny profesora Yvon Andriana Harson taleny ESPA École Supérieure Polytechnique d'Antananarivo teo aloha saingy tsy voamarina na nivalina aretina Covid-19 na zavatra fanona azo azy. Miakatra trano kosa ny tarehimarika ho an'ireo marary nahitana fahasitranana omaly manokana olona miisa 720 indray no sitrana somatsara. Vaovao mahakasika ny Covid-19 nivelany kosa indray misy voka-dratsy maro ny vaksiny AstraZeneca sy ny Johnson & Johnson izay no nanajanona ny Danemarka ny fampiasana azy. I Suède firenena mifanakaiky amin'ny Danemarka taoriana mera ny fampiasana ny AstraZeneca tamin'ny olon-dehibe dia anome izany ranovaksiny izany ho an'ny rafitra Covax izay izara ho an'ny firenena mahantra. Après avoir tiré un trait sur le vaccin d'AstraZeneca, le Danemark fait aussi une croix sur celui de Johnson & Johnson. Taorinina nalany tanteraka ny fampiasana ny AstraZeneca tao aminy, nanambara ny firenena Danemark ny alatsinainy lasa teo fa tsy hampiasa ny vaksiny Johnson & Johnson ihany koa izy ireo. Anton'izay, ny mety ho fiatraikany mampidi-doza ny fampiasana azy. Anisan'izany zao ny fivainganany rà. Nanambara izany ny manam-pahefana amin'ny resaka ara-pahasalamam-bahoaka ao an-toerana fa vitsy kokoa ny soa azo avy amin'ny fampiasana ilay vaksiny noho ireo voka-dratsy aterany. Eritreritra manohitra ny efa napetraky ny vondrona européenne amin'ny ny fanafody izany. Ont été livrés alors que l'objectif est de 2 milliards en 2021. Anome ireo vaksiny tsy nampiasain'ny firenena mandra ve zany Danemark? Suède, izay efa nametra ny fampiasana ny AstraZeneca ho an'ireo olona mihoatra ny 580 taona dia nanome dozy mahery ny iray hetsy ho an'ny rafitra Covax. Ny fahazahoan'ireo firenena tena mahantra hisitraka ny fanaovam-vaksiny ny tanjony. Tsy mandany fandraisana izany ny OMS satria sady sahirana izy ireo amin'ny fitatavana ny vola ilainy sy ny rano-vaksiny hozarainy. Nanambara ny rafitra Covax patinina fa 720 tapitrisa ihany izao no voazara tao amina firenena 120 raha toa ka 2 miliara ny tanjona amin'ity taona ity. Ny OMS dia nangataka fanampiana amin'ireo firenena manan-karena mpikambana ao amin'ny G7 izay mbola ihaona ny volana Jona ho avy izao. Io dia firesahan'ny mpitondra firenena 7 matanjaka maneran-tany izay atao anaty trano-kalam-pifandraisana. Ao amin'ny ATC, vondrona mpanafaingana ny fakana ny fitaovana ilaina ho an'ny fiadiana amin'ny valanaretina Covid-19 amin'izao dia misy fihibana 7 miliara $, eo amin'ny famatsim-bola azo. Raha ny vinavinanay, mety ila 530 hatramin'ny 520 miliara $, fanampiana izahay amin'ny taona ho avy ahafahana manome vaksiny ho an'ny ankamaroan'ireo olon-dehibe maneran-tany. Ireo firenena ao anatin'ny G7 dia afaka manome apahany amin'ny volam-panjakana ao aminy ho hiatrany ny OMS. Nanambary ity rangam-piasana alefan'ny firenena mikambana amin'sana ny sehatry ny fanabeazana ity fa tokony hozaraina ho an'ny mikambana ao amin'ny G7 ny apahany amin'izay vola izay. Ny fisitrahana ny vaksiny manko dia tena ilaina. Araka ny OMS, ireo firenena nampanao vaksiny ny olona mihoatra ny 500,000 mponina tao aminy dia nahitana fihibana tanteraka ny tahan'ny olona voany ity aretiny ity. Mitohatra ny fifampirarahana amin'ny fanjakana Afrika Atsimo sy ny fanjakana Malagasy amin'ny fampidiana eto Madagasikara ireo volamena 3.75 kilao voatazona any Afrika Atsimo sy ireo 3 lananondrana azy antsokosoko amin'ny alalan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny izay miara-miasa akaiky amin'ny ministeran'ny fitsarana sy ny ministeran'ny arenan-kibon'tany sy ny loharanokarena stratejika. Tamin'ny fotoam-pitsarana ny 4 Mey 2022 dia nilavy ny fitsarana Afrika Atsimo ao Cape Town Park ny fangatahana fahafahana vonjimaika araina antoka demande de liberté sous caution nataon'izy 3 laharaka ny didy izay nivoaka tamin'io andro io. Didy farany nivoaka io taorian'ny ireo fanemorana maro ny fanesy voalaza tamin'ny fanambarana tany aloha. Ny anton'izany fandavana izany dia noho ny fisian'ny fangatahan'ny fanjakana Malagasy ny ampidiana azy 3 lahy ireo izay efa eo andalam-pandiniana eo anivon'ny fanjakana Afrika Atsimo
eo ihany koa ny vesatry ny heloka iampangana azy ireo aty Madagasikara sy ny fahatsapany fitsarana fa tsy azo ametraha-pitokisana izy ireo ka ina mafy ny ando sira nivoaka ny sistanina Afrika Atsimo raha omena fahafahana vonjo maika. Ary farany dia noho ny fahatsapany fitsarana fa manohitohina ny filaminana anatin'ny heloka iampangana azy ireo. Etsy andaniny ary mikasa ny fandinihana ilay fangatahana ny fampidiana voalaza etsy ambony demande d'extradition dia tsara ny manamarika fa mandalo dingana maromaro izany araka ny lalàna manan-kery any Afrika Atsimo. Koa rehefa avy nanaiky ny andinihana ny fangatahana ny fanjakana malagasy ny ministry ny fitsarana Afrika Atsimo dia fantatra fa nankatoavin'ny filohan'ny Repoblikan'ny Afrika Atsimo izany fandinihana izany. Ny dingana manaraka dia ny fandinihan'ny fitsarana Afrika Atsimo ny amin'ny anekenana tsy ny fampitina ireo telo lavoapanga araka ny fehi-kevitra narosin'ny fanjakana malagasy manaraka akaiky ireo dingana ireo ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny maso ivony Madagasikara any an-toerana. Mikasika ny fangatahana fampidiana ireo volamena no giazana kosa dia mbola mitohy ny fifampirarahana eo amin'ireo tompon'andraikitra malagasy sy Afrika Atsimo. Ankoatra ny fangatahana ny fanjakana malagasy dia mbola voapanga eo anatrehan'ny fitsarana ambony ao Afrika Atsimo ihany izy telo lahy no ny fandikana ny lalàn'ny fadiseranana sy ny hetra any an-toerana. Efa resy teo anatrehan'ny fitsarana ambony tao Afrika Atsimo izy telo lahy miaraka amin'ny orinasa Parpia Gold and Jewels Trading LLC izay nitonona ho tompony volamena sy mpampiasa azy ireo. Tsy nekeny io fitsarana ambony io ny filazana fa tsy ara-dalàna ny fisamborana azy telo lahy sy ny amerenana amin'ity orinasa ity ny volamena no giazana tany Afrika Atsimo. Vaovao eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray emotra ho amin'ny volana septambra ny lalao fifanitsanana isam-bondrona iadina izay ho isan'ireo firenena 5 solotena ny Afrika amin'ny fiadinany amboara eran-tany amin'ny lalao baolina kitra any Qatar amin'ny taona 2024. Fanapa-kevitra noraisin'ny CAF izay heverina hanome fotoana misimisy kokoa ny mpanazatra vonjomaika Eric Rabesandratana ampiomana ny bareny Madagasikara hiatrika ny lalao fifanitsanana. Tsy hanomboka amin'ny volana Jona indray zany ny lalao fantsanana iadina ny tapakila hiatrehan'ireo solotena miisa 5 avy aty Afrika hiatrika ny mondial 2024 atao any Qatar. Nampafantatra izany fanapa-kevitra izany ny Komisiona Afrikanina ho an'ny baolina kitra na ny CAF androany. Antony fiatrehana ny Covid-19 no nandraisana io fanapa-kevitra io ka any amin'ny volana Septambra, Oktobra, Novambra 2024 ary Martsa 2024 no anatanterahana izany indray. Izy araka izany ny fanatsarana ny fomba fisorohana sy fitiliana ny Covid-19 mialohan'ny lalao. Misy manambara ihany anefa ireo loharanom-baovao sasany fa maro ireo kianja no tsy mbola nahazo fankatoavana avy amin'ny CAF ka antony nanemorana ny feptaona ihany koa. Tombony lehibe ho an'ny Madagasikara avokoa anefa izany satria miampy izany ny feptaona ahafahan'ny mpanazatra vonjomaika Eric Rabesandratana sy ny ekipan'ny Barea Madagasikara manomantena amin'ireo lalao hiatrehana ny Benin sy Tanzania ary koa i République démocratique en Congo. Ho tontosaina amin'ny volana Septambra, Oktobra sy Novambra 2024 ireo lalao ireo, lalao mandroso sy miverina ka any amin'ny volana Martsa 2024 any no tanterahina ny match de barrage raha tanty ka tafiakatra amin'ireo dingan'ireo i Madagasikara. Fa nanamafy ny heviny tamin'ny tsy fisina mpandeha ankoatra ireo mpanamory fiaramanidiny Air Madagascar namitahiraka sy ny teknisian'ny Ethiopian Airlines ny fitondram-panjakana androany ny tafa mivantana tao amin'ny fahitalavim-pirenena ny ministry ny fitaterana raha toa ka nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety teny vato ny avy tao amin'ny ACM sy ny polisy miaro ny sisy tany. Azoary ny fanazavana. Teraka resabe hatrany ny sidina ET 853 an'ny Ethiopian Airlines raha toa ka mampisalasala ny mety sy ny mpandeha nigadina teny vato niaraka tamin'ny fiaramanidina io dia nitondra ny fanazavany ny teo anivon'ny ministera ny fitaterana. Ny tafa mivantana tao ny fahitalavim-pirenena ny ministra ny fitaterana ary nanamafy fa tsy nisy mpandeha afa-tsy ny ekipage ny Air Madagascar sy teknisianina ny kompania Ethiopian Airlines ihany tao amin'ny fiaramanidina nigadina teny vato io. Olona 12 izy ireo raha niampy mpiasan'ny ACM iray. Ao amin'ny selanam-piaramanidina dia manantsika ange caméra
misy raisina filmadolony ao hoe anaty caméra tonga dia hita daholo hoe ny famarinana zany rehetrarehetra. Zay provo zay raha teo no anisan'ireo nentiny solotenan'ny ACM sy ny polisy misahana ny fanaraha-masony sistany na ny PAF teny Ivato manoloana ny mpanao gazety io atoandro io. Nanamarina ny fisina pandeha ny azo any Addis Abeba ny sary ary nanamarina ny tsy fisina afa-tsy mpanamory ihany koa ny sary napotran'izy ireo. Io sidina Ethiopian Airlines io maly dia nitondra olona mivoaka. Angamba moa raha azo tsy hoe mananina fa raha miteny angamba zany hoe nitransferentsika any ivelany zany ny risque satria olona ny ao anatin'izy io maly dia ny mpanao basket. Raha tsy diso misy mpanao basket ny gendarmerie nationale atao zay efa fantatsika tara tamin'ilay valandresaka ny fanaovan'ny filoha sy ministre ny transport sy ministre ny communication sy ireo olona maromaro sy nareo mpanao gazety zay hoe ny mety hisy ozy izy mpanao fanatanjahantena ivoaka. Tsy vitsy anefa ireo nametraka AIA raha nahita olona mitondra entana mivoaka sy miditra teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivatomaly ary araky ny efa notanterina teto amin'ny logité tao ireo nanambara fa mpandesaka ao any Addis Abeba saingy tsy afaka niondrana ny ankamaroan'ireo olona. Tao ihany koa ny loharanom-baovao nilaza fa nafangaro tamin'ireo ekipage niverin'ireo ny mpandeha sasany. Ity tag-bag na tapakila fametraka amin'ny entana ity kosa nefa mbola nahitana fa TNR na Antananarivo ny toerana ho alehan'ilay entana. Zany hoe entana avy any ivelany ve ity nampidirina tanaty taxi agré ity. Tsy nanaiky ny resaka tamin'ny mpanao gazety ny olona tompon'ilay entana. Mitazona ny teniny anefa ireo tompona ndraiky mpanjakana. Ekipage 5 nanatitra fiaramanidina ihany no nigadina teny Ivato ny ampy teknisianina 3 hafa. Raha mikasika ny ekipage ny kompani Air Madagascar indray dia voalaza fa nahiboka tamina hotely lehibe iray teny Antanimena izy ireo. Tsy nanamarina izany vaovao izany kosa ny loharanom-baovao iray avy ao amin'ny hotely io raha nilaza fa tsy misy olona mihiboka ao amin'izy ireo. Fa ny roso tamin'ny fandaniana ny lahadinika mandritry ny fivoriana ara-potoana ny parlemantera androany hodin'ireo député voalohany ny fehi-kevitra mikasika ny fitsipika anatiny entina manatanteraka ny fivoriana. Eo ihany koa ny fomba hanatanterana ny fifidianana ireo volavolan-dalàna amin'ny alalan'ny fihaonana ampitain-davitra. Anisan'ny vary mangatsiaka miandry ireo solombavambahoaka ny fandaniana ny volavolan-dalàna nanganana vaomera misahana ny fandranana volamena santionany miandry ireo loholona ny fankatoavana ny fanomezana alalana hivarotra sy amokatra togagasy. Lahadinika telo no tsy afaka tapahana amin'ny alalan'ny visioconférence na amin'ny alalan'ny fivoriana ampitain-davitra fa tsy maintsy fanatrehana toy ny mahazatra araky ny tapaky ny solombavambahoaka androany nandritry ny fandaniana ny lahadinika. Isan'izay ny fandiniana sy fandaniana ny teti-bolam-panjakana, ny fifidianana solotenan'ny filoha lefitry ny antenimieram-pirenena ho an'ny Toamasina no ireo izay mila ady hevitra maharitra sy tsangatanana ka mila ny fanatrehan'ny solombavambahoaka. Satria ny didy mandalana eto amintsika dia milaza fa misy fivoriana ara-potoana roa ny antenimieram-pirenena izay tokony fivoriana atrehiny solombavambahoaka mivantana izy io any amin'ny lapan'ny antenimieram-pirenena toy izany koa ny anivony antenimieran-toholona nefa noho ny hamehana noho zao valanaretina andalovan'ny firenena zao dia lasa voatery natao fivoriana lavitra ampitain-davitra ny fivoriana nefa na izany ary mba tsy hilazana hoe ho foana na tsy manan-kery avokoa ireo asa fanaovan-dalàna atao amin'izany fivoriana zany dia nieritreritra ny avy ao amin'ny birao maharitra nanolotra volavolan-kevitra fehi-kevitra amironana fitsipika anatin'ny vaovao ifehezana ny maha ara-dalàna ny fampitana fivoriana ampitain-davitra. Rehefa vita lany androany zany reo lahadinika reo sy ny nankataovan'ireo solombavambahoaka ny volavolan-kevitra amironana n'izay fitsipika anatin'izay dia io volavolan-kevitra io nihodiniana atao amin'ny asam-baomiera amin'ny miandraikitra ny lalàna izay ny tenako moa zany no mitarika azy dia hodiniana rapitso amin'ny folo io volavolan-kevitra io
ny amin'ny hoe mampanaraka mba hahafahana azy alohany hahafahana mitondra ampandany azy eo anevon'ny fivoriam-be nisy olo-bavambahoaka. Manano sarotra ho an'ireo député sasany ny tsy fahafehezana ny teknôlôjia fa ihany koa noho ny alaviran-toerana. Nisy tamin'izy ireo araka izany no tsy nanatrika ny visioconférence natao androany izay nanapahana ny lahadinika amin'ity fivoriana ara-potoana ity. Eo ny connexion zany tsy mety stable ary avy eo tsy mety amiko satria manjary limité na zavatra resahanao zany satria ny zavatra ataony mba tsara fagnatriky le olo zany satria misy etaetapo tiaro tenenina na dia ireo membre ny bureau permanent na ireo membre ny exécutif mba tsara fanatrika zany anao satria izay ny zavatra ilaina zay maha-député anao ny zavatra agnatin'ny sainao tena naturel zany no direrany batana amin'ile olo zay fampiresahanao fa tsy hoe resaka amin'ny visio de conférence zany tsy mety amiko izy aleoko zany dia safity aho zany hoe tsy handray anjara amin'ny zavatra sahala amin'izany. Raha ny fandaharam-potoana ho an'ny antenemeran-dolona kosa dia iroso amin'ny fividianana izay hosolon-tenan'ity androm-panjakana ity eny amin'ny fitsarana avo na ny haute cour de justice izy ireo amin'ny talata faha 12 May ho avy izao. Anisan'ny vary mangatsiaka miandry azy ireo ihany koa ny fankatoavana ny fanomezana lalina hivarotra sy hamokatra toaka gasy. Eo ihany koa ny mahakasika ny PAC na ny pôle anti-corruption izay natolotra ny solombam-bahoaka idéalson ho tanterahana ny alakamisy faha 17 ny volana May manomboka amin'ny 7 sasany maraina. Nampahafantarina tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra omaly fa tsy mandoa tatao-ketra intsony ireo mpanjono madinika manerana ny fahadranamasin'i Madagasikara ho an'ireo mpanjono salantsalany kosa ho tanana ny tatao-ketra efa nampiarina tamin'ny taon-dasa ary heritaona no faharetany ity didim-pitondrana mametra ny tatao-ketra ity misokatra amin'ny 20 May 2024 izao kosa ny jono Makamba. Ankoatra izay dia niompana betsaka tamin'ny fanamboarana foto-drafitrasa sy ny tetikasa ny fitondram-panjakana ny filan-kevitry ny ministra natao omaly fanampanazavana. Mandritra ny heritaona tsy mandoa tatao-ketra intsony ireo mpanjono lamatra madinika aty amin'ny fahadranomasin'i Madagasikara. Ho tanana kosa ny tatao-ketra efa nampiarina tamin'ny taon-dasa ho an'ireo mpanjono salatsalany mihoatra ny 5GT. Ho fitonjovana hatrany ireo olona mivelona amin'ny jono izay misedra olana vokatry ny valanaretina Covid-19 dia isokatra amin'ny talata 12 May 2024 ihany koa ny jono Makamba ary noferana ny isan'ny fahazon-dalana nomena ireo orinasa mpitrandraka manerana ny fahadranamasin'i Madagasikara. Ankoatra ireo nampahafantarina tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra omaly ihany koa ny fanaovana ny dinika 3P dialogue compétitif ifandrombona ny fanjakana sy ny mpandraharatsy miankina manodidina ny fanaovana autoroute mampitohy an'Antananarivo sy Toamasina. Iroso amin'ny fanaovana ireo tetikasa miantraika amin'ny vatana amin'ny vahoaka ihany koa ny ministeran'ny fitaterana sy ny fizahantany. Isan'izany ny fanorenana toerana fakana aina miisa 5 manamorona ny lalam-pirenena ao Moramanga, Sakara, Ambilobe, Manakara ary Fanadina. Iny ihany koa no antsika miampita amin'ireto tranga mpiara-monina ireto raisina an-tanana eny amin'ny ankany fialofana isotry ilay vehivavy lehibe niara-ny fanolanana faobe tamin'ny volana novambra 2024 teny Andoharano fotsy. Tsy mbola fantatra hatreto ny fianakaviana tsy manan-kialofana 370 no raisina an-tanana ao amin'io ankany io eo ambany fitantanan'ny ministeran'ny mponina tsy anasany ankamaroan'izy ireo feno aza ariana sy rivinirina tekaleo no mitatra amintsika ny andindiny makasika izay. Ety amin'ny ankany fialofana isotry no nateriny avy tao amin'ny centre vonjy ity vehivavy lehibe niaran'ny fanolanana faobe ny volana novambra lasa teo. Ny ministeran'ny mponina no mandray an-tanana azy ary mbola andalam-pikaroana ny fianakaviana hatramin'izao ireo tompon'andraikitra. Mona izy tsy miteny fa tany amin'ny centre vonjy fotsiny ahafantarana azy hoe Mariette ny anarany dia efa nampitady ny fianakaviana izay fa tsisy mahafantatra ny Andoharano fotsy dia mba entanina izay mahalala ny mombamomba azy na mahafantatra ny fianakaviana fa eto amin'ny ankany fialofana eto Madikapa eto isotry izy amin'izao. Efitra malalaka tahaka izao no ipetrahan'ireo fianakaviana tsy manan-kialofana sy sahirana eto amin'ny ankany. Miovaova ihany koa ny isan'ireo olona raisina ato isan'andro. Fianakaviana 320 olona manodidina ny 700 izy ireo ankehitriny.
notolonan'ny mpiara-miombonantoka amin'ny ministera fanampiana ara-tsakafo sy savony izy ireo androany. Isitraka sakafo ireto mponina izay mipetraka ato amin'ny madikapy reto araka ny hitantsika teo misy vary izy ao dia misy voamaina, misy savony ary ho an'ireo ankizy madinika dia mbola misy koa ireo céréales izay natokana ho an'izay ankizy zay. Ka ho isy zany ny fanaterana zareo avy amin'ny Rotary Club isan-kerinandro sakafo ho an'ireo mponina izay marefo izay sahan'ny ministera ny mponina ato amin'ny madikapy zay. Mandray olona sahirana sy tsy manan-kialofana ny akany, olana ny tsy fisian'ny fitaovana entina mandray an-tanana ireo olona ireo toy ny fandriana, olona 50 mitambatra ao anatin'ny efitra lehibe iray. Niteraka savorivory ny fananganana trano voalaza fa tsy ara-dalàna tetsy Andotapenaka ny ankirana milaza fa tompony tany ary manana taratasy ara-dalàna manamarina izany. Ny andaniny kosa nefa nanangana trano avy hatrany ary milaza ny mbola hanohy ny asa fanorenana na dia voalaza fa tsy manana taratasy manam-porofo ny mahazo ny tany aza. Rinafa ny Sosy Stéphane Rakotomalala no mitatitra ny andindiny. Antaonany maro no efa nanatompo ara-dalàna ity tany nisy nanorina trano tetsy Andotapenaka ity. Tsy voazao anefa no nisy ny body ny tany fa efa imbetsaka izay ary fianakaviana iray ihany no manao izany. Ankoatra ny fibodona ny tany, mbola nanao vava-tsy ambina tamin'ireo tompon-tany ihany koa ireo nanao ny fanorenana raha nambaran'ny tompon-tany. Manao antsoavo araka izany izy ireo ny mba hijereny ny tompon'andraikitra maefa akaiky izao raharaha izao. Tsy misy taratasy Mariana, tsy misy taratasy ny construction zany, tsy nisy taratasy nandalo teo amin'ny fokontany, tsy nisy taratasy tany an-commune fa tonga dia naorina eo amin'ny tanin'olona le izy. Efa namoaka vavy izy fa misy olona izay efa niteny ary izy teo fefeny daholo raha hono ty tanàna ty raha tianareo dia manao antsoava amin'ny fitompona vakasana zay fa hiakatra amin'ny zavatra ambonimbony kokoa ka efa tsy zao zany zay dia efa manao antsoava mba jereo re satria tena tsy rary ny tanin'olona titre borné dia tonga dia anaovanao fanorenana. Efa nanao an'izany izy tamin'ity tranony ity fa tsy niteny ilay tompony tany. Aty indray izany to dia anao bodongerina ohatr'izay ihany. Nidina an-tsehatra nandravana ny raharaha ny teo anivon'ny fokontany ary voamarina tamin'izany fa nanan'ireo tompon-tany taratasy mazava sy ara-dalàna tsara ny tany. Manoloan'izao raharaha izay efa mateti-pitranga izao nanamafy ny tompon'andraikitra teo amin'ny fokontany fa tokony ho lalovana avokoa ireo rafitra an-tanatohatra rehetra mialohan'ny hanorenana zavatra mba hisorohana ny mety ho disadisa tahaka izao. Manentana tsika mponina mba hanantona ny fokontany rehefa misy zavatra ho atao. Misy zavatra atao ninona fanorenana rehetrarehetra rehefa misy zavatra ho atao dia mba manantona ny fokontany aloha. Mba afahana zany hoe manana lalana ny olona anankiray vao manao an'ity zavatra anankiray ity. Ny antom-pisian'ny fokontany mantsy dia andravona sy andamina an'izay disadisa misy eny anivon'ny fiarahamonina eny. Ka rehefa tsy tonga aty nefa rehefa tsy tonga aty ilay olona dia verimaina fotsiny ny antom-pisian'ny fokontany. Mananjo kosa ny andaniny sy ny ankilany ampiakatra ny rarahany amin'izay hitondrana anazy. Izay no anentanana antsika mponina zany mba manatona ny fokontany rehefa misy zavatra ho atao. Efa nahazo fampiantsoana intelo miataona avy tamin'ny fokontany ny mba hampiatoana ny asa fanorenana ireo nanangana ny trano saingy tsy nahitam-baliny avokoa izany. Tsara ny manamarika fa teny an-toerana izy ireo tamin'ny fotoana nandalovanay saingy tsy nety naneho ny heviny tamin'ny mpanao gazety mihitsy. Fa mangataka ny iverenan'ireo mpianatra ao amin'ny kilasy anala fanadinam-panjakana amin'ny taona ho avy ny mpampianatra amin'ny sekoly tsy miankina ao Toamasina mety hampidina ny fari-pahaizan'ny ankizy ny fijanonana any an-tsekoly raha toa ka mijanona any an-trano fotsiny izy ireo raha ny nambarany. Efa niverina an-tsekoly ny talata teo kosa ireo mpianatra manala fanadinam-panjakana araka ity vaovao tanteriny Rinafa ny Sosy Stéphane Rakotomalala amintsika ity. Ny talatalasa teo no niverina an-tsekoly ireo mpianatra manala fanadinam-panjakana ao Toamasina. Nangataka ny hamerenana an-tsekoly ireo mpianatra amin'ny kilasy atrika fanadinam-panjakana amin'ny taona ho avy dia ireo ao amin'ny kilasy faefatra sy kilasy fahavalo ary ny kilasy voalohany ihany koa anefa ny fikambanan'ny sekoly tsy miankina ao an-toerana.
ao anatin'ny fanarahana ny fepetra ara-pahasalamana rehetra no voalazan'izy ireo fa hiatrehany io fiverenana an-tsekoly io mety ampidina ny fari-pahaizan'ny mpianatra ny tsy fahampin'ny fanaraha-maso azy any an-tokantrano ho ireo mpampianatra sy tompony andraikitry ny sekoly. Raha ohatra ka miteny ny fanjakana hoe mianatra ny classe d'examen farafaratsiny tokony mba nampiarahany amin'izay ireo klasy zay eo akaikin'io zavatra io, zany hoe ohatra hoe mianatra ny CM2 anala CPE dia maninona moa raha ampianarina koa ny CM1 satria ireo nge anala fanadinany amin'ny herintaona. Dia ohatran'izany mianatra ny 3e manala BPC, maninona raha ampianarina koa ny 4e fa anao fanadinana ngereo amin'izay le niveau mba ahoana moa zany mba protéger. Ohatran'izany koa ny première anala baccalauréat amin'ny herintaona, tokony mianatra reo salle de classe amin'izay mbola malalaka afaka izarazarana an'ireo anaraka n'le geste barrière. Fa heverinay hoe tena azo atao tsara mihitsy zany zavatra zany en tant que mpanabe zahay ary tompona sekoly ihany koa amin'ny lafiny ray. No amafisin'ny mpanabe fa ho an'ny ray aman-dreny ihany ny voka-tsy ho azo amin'ny fampianarana ny zanany any an-tsekoly, indrindra ho an'ireo mampianatra zanaka any amin'ny sekoly tsy miankina. Miezaka ny mamita ny fandaharam-pianarana hatramin'ny farany hatrany ny mpampianatra na eo aza ny sakana maro samihafa saingy voalaza fa tsy ampy ny fanomezana ny enti-mody fotsiny amin'izao. Tombotsoan'ny zanakareo, ny fiarovana ny zanakinareo, ny fahaizan'ny zanakinareo nge ka aty an-tsekoly. Aty an-tsekoly izy ny tena milamina noho ny miliba be any ny tsita zay alehany any. Sady zao hoe ry ray aman-dreny malala ny vola alohanareo ange miverina any aminareo ihany. Averiko tsara ny écolage alohanareo dia miverina any aminareo ihany satria nahoana moa satria le volana alohanareo iny lasa fahaizana ahodin'le sekoly zany ohatrany hoe industrie dia lasa fahaizana ho an'ny zanakinareo dia miverina any aminareo ihany zany le volany dikan'izany. Ho fitsinjovana ny tombontsoan'ny fampianarana sy ho an'ireo mpianatra no nambara fa nandraisan'ireo mpanabe sy ireo sekoly tsy miankina ao Toamasina ny fanapahan-kevitra anao izao fangatahana izao. Raha ho an'ny fanefana ny saram-pianarana indray efa misy ny marimaritra iraisana napetraka mba hitsinjovana ireo ray aman-dreny sahirana. Fa hanomboka hiverina tsy ho ela ny fitaterana an-dalamby zotra FCE na Fianaran-tsoa Côte Est izay amin'ny toy ny faritra Matsiatra Ambony sy Vadova Fitofinany natolotry ny fitondram-panjakana tany Fianaran-tsoa Omaly ny loha-masina miisa 3 miaraka amin'ny wagon entina manatanteraka izany ho fanampiana ireo toeram-pitsaboana mandray an-tanana ny marary ny Covid-19 any Matsiatra Ambony kosa dia nisokatra Omaly ihany koa ny CTC 19 Fianaran-tsoa fanampanazavana. Tonga tany Matsiatra Ambony ny alarobia teo ireo loha-masinina miisa 3 miampy vacan natolotry ny fitondram-panjakana melomana indray ny zotra an-dalamby FCE na Fianaran-tsoa Côte Est izay mampitoy ny faritry Matsiatra Ambony sy Vadova Fitofinany. Ankoatra izay notokanana niaraka tamin'ny filoham-pirenena Omaly ihany koa ny galerie commerciale au Matsiatra Antarandolo Fianaran-tsoa ary nisy ny fanolorana avatsy ankohonana miary ho an'ny mponina. Amin'ny mahafaritra mikatona ny Matsiatra Ambony noho ny fitombon'ireo tranga vaovao ny Covid-19 any an-toerana nefa manomboka tsy antonona ireo marary intsony ny hôpitaly ho fanampiana ireo toeram-pitsaboana araka izany dia nosokafana ihany koa ny CTC 19 ao Fianaran-tsoa izay azaka marary miisa 20 eo. Notolorana fanafody sy bouteille d'oxygène ary concentrateur d'oxygène miisa 90. Nampanantena ny filoham-pirenena nandritra izany fa omena tamin'ny karama manokana ireo mpiasa ny fahasalamana ao Matsiatra Ambony izay misahana ny fitsaboana ny Covid-19. Anisan'izany eo amin'ny hôpitaly manara-penitra, ny CHU Tambohobe ary ireo CSB rehetra ao Fianaran-tsoa. Nambarany fa ho lohalaharana ihany koa ny fandraisana mpiasam-panjakana eo amin'ny sehatry ny fahasalamam-bahoaka, ny fampianarana sy ny mpitandro ny filaminana ary ampitomboina ny teti-bola ho an'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Entsika ny mamarana ny fampalalam-baovao androany kosa ity maresaka iraisam-pirenena ity herinandro izao no tsy nitsahatra ny fidinana an-dalambe ataon'ny mponina ao Colombie. Fihetsiketsehana izay nahitana fifandonana hatrany amin'ireo mpitandro ny filaminana mahery ny 30 ireo sivilina moa ny Inde
nisy hetsika indray omaly taoriny nanamelohan'ny vondrona eropeana ny fampiasan-kery amin'ireo olona manohitra ny fanavaozana ny lalàna momba ny hetra anarivon'ireo kolombiana ny fanehitra tamin'ny mpitandro ny filaminana nanome sosokevitra ny amin'ny sy ny fifampiresana ny filoha kolombiana Ivan Duque. Fanampanazavana. Gaz lacrymogène ny canon à tsy mitsitsitsy ireo polisy kolombiana manapoaka ny bomba mandatsa-dranomaso fanapariahana ireo mpidina andalambe niverina nanao hetsika indray ho an'ny omaly manoloana ny lapan'ireo olombofidy mandrafitra ny fahefana mpanao lalàna ny antoerany. Miditra amin'ny herinandro faharoa ireo vahoaka anarivony kolombiana amin'ity hetsika ity izay raha nitany ampiandohana dia hetsika nataon'izy ireo anoerana ny fikasana anavaozana ny lalàna momba ny hetra ho Kolombia, lalàna izay nahato mihitsy aloha ny fandaniana azy. Tsy nijanona treo anefa fa nitoy ny fitakiana maro samihafa momba ny sosialim-bahoaka sy ny fitantanana amin'ny ankapobeny. Sapako hoe mirahina ny vahoaka ary afaka manambatra ny heriny anoerana ny kolikoly, tsy ny Covid-19 sao mampitondra faisana aty Kolombia fa ny kolikoly. Manohatra ny fampiasan-kery atao amin'ny mpitandro ny filaminana eto Kolombia aho ary miady mba hahafahanay manao hetsika mpilaminana lavitra izany herisetra izany. Anjaton'ireo naratra ary olona manodidina ny 730 hatreto no namoy ainy tao anatin'ny herinandro naniboan'ny tolona tao Kolombia. Etsy andaniny dia sady mandrangitra ireo mpanao hetsika ny filoha kolombiana izay nilaza fa mpikambana amin'ireo vondrona mafia any antoerana ny ankamaroan'ireo mpidina andalambe. Ankilany ihany koa anefa manosokevitra ny amin'ny isin'ny fifampiresahana i Ivan Duque. Anangana sehatra ifampiresahana amin'ireo olom-pirenentsika hiainona azy ireo sy androsoana sosokevitra maharitra. No fitiavantsika ny tanindrazana nefa ny tokony hibana ao anatin'izay fa tsy ny fahasamihafan'ny firehan-kevitra mihitsy. Tsy mbola fantatra mazava nefa ity fomba anatanterahana ny fifanantonana ka sainy ny filoha kolombiana atao ity. Nidina hatrany amin'ny 9.9 isanjato ny arkarena fahobe any antoerana ho an'ny taona 2020 ary ambony dia ambony ny tany tsy fananana asa. Miaina anaty fantrana lalina ny iray ampatelo ny mponina ao Kolombia antony tsy nahampitsara n'izy ireo intsony ny tolona izay natao nanomboka ny herinandro lasa teo. La population vit aujourd'hui sous le seuil de pauvreté. Mialohany tena hifaranana tahaka ny mahazatra dia ndeha entina ampafantarina amintsika ihany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny Rampitso Zuma. Hafana ny andro any amin'ny faritra Diana sy Savana dia izany ary dia hisy rahona kely ihany andrakotra ny tontolo andro ho an'ny Rampitso manodidina ny 420 hatramin'ny 1.30 degré Celsius ny maripana. Hafana tanteraka kosa ny andro any amin'ny faritra Iboeny sy Melaky. Mahatratra 4.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Iboeny, 13 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa ny faritra Sofia sy Betsiboka ho amin'ny Rampitso, 4.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 4.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra loatra mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana, ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro, 2.20 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro an'ny faritra Ibonglava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra, manodidina ny 10 hatramin'ny 18 degré Celsius ny maripana. Ifandimby torak'izay ihany koa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra Moronomany, Matsaitrambony, Iorombe, Vadovafitovinany ary Antsimo Antsinanana. 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Antsimo Antsinanana. 4.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Matsiatrambony. Ho an'ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy, ibalika tanteraka ny masoandro ho an'ny Rampitso Zuma, 2.30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Iboeny, 4.20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Androy. Izay ihany koa no namarana ny fiarako taminao tato anatin'ny fampalam-baovao ny LEJT tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ny Ashbotika tsy anala mahitsy ihany koa napekanjo ny tenako tamin'ity androany ity manome fotoana ho anao amin'ny manaraka indray hivelomany tompoko.
Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Tsy membroapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakozanany moteranao samy solobe oririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européanna. Tranombarotra Shamsoula manolotra anao ny Le JT. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat Presto manolotra anao ny Le JT. Presto, maman, coucou. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Kobahay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobahay, 500 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Kobahen manolotra ho anao ny Le JT. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté Le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.